Miarahaba-tsika rehetra manaraka ny fandaharana izao. Eto amin'ny EVC moa no misy atsika. Ny EVC dia toerana misy evêka tompon'andraikitra voalohany eto amin'ny diocèse-ny Mahajanga. Dia ametraka hafatra hitondra hafatra ao antsika ny evêka mahakasika an'izao fatongavan'ny Lacroix ny JMJ eto Mahajanga izao. Tsara marihana moa fa ny JMJ Madaneuf dia ho tanterahana eto amin'ny diocèse-ny Mahajanga amin'ny taona 2024 ka dia manasa antsika rehetra anaraka hatramin'ny farany izany hafatra omeny ray aman-dreny ny evêka ny diocèse-ny Mahajanga izany Monseigneur Rakotondrajao Roger Dorsolo ka dia manaraka hatramin'ny farany ato. Faly miarabantsika eto Mahajanga renivohitry ny diocèse-ny Mahajanga. Araka ny fantatritsika sy ventsika dia atao atelitsika ny andro na journée mondiale ny JMJ izay atao amin'ny firenena anankiray amin'ny ka atao eto Mahajanga ny amin'ny 2018 ho antsika malagasy. Ka dia ao anatin'izany fahatongavan'ny JMJ izany dia tsy maintsy misy mandrakariva ny atao hoe fanomanana ka tsy fanomanana fotsiny efa JMJ sahady zany hoe leo mitoerana ny olo tsy maintsy miomana ary efa miaina zany atao hoe JMJ. Ka ny fiainana azy dia voalohany ny resaka Lacroix. Nahoana moa no miteny Lacroix tsika? Na iza milaza ho kristianina dia tsy maintsy manaiky fa ny Lacroix no famonjena. Tamin'ny alalan'ny Lacroix ny Jesosy Kristy na Jesosy Kristy ozy fiangonana hafa dia tamin'io no azo famonjena. Ary izay indrindra no nahatonga ny Papa Jean Paul faharoa nanao hoe nareo tanora nanome mission nanome fanirahana ny tanora eran'ny zao tanora katolika dia nilazay hoe eto atany amin'ny faravazan-tany ny Lacroix ampatsahivana ny olona fa tsisy famonjena ny misy ary tsisy famonjena azo raha tsy eo amin'ny Lacroix. Ka ao anatin'izany JMJ izany zany voalohany indrindra dia izao fahatongavan'ny Lacroix zao filazana fa efa manomboka miaina ny JMJ eto amin'ny diocèse izay alainy dinin'ny JMJ aty eto Madagasikara. Ireo zany dia miaina izay atao hoe JMJ izany amin'ny alalan'ny fanomboana ny Lacroix io. Izay araka filazavantsika teo dia hoe izay zany ny Lacroix. Miala mitety midika aty amin'ny diocèse izy namaizantsika azy ary efa misy fankalazana hoavana sy lehibe ato anatina amin'ny cathédrale la misy tombety ary manomboka eo ihany koa dia hoe misy hitsena fandraisan'ny Lacroix io amin'ny misona paroasy arakaraka ny fandaminana fa ato anatin'ny diocèse. Manontena zava-dehibe dia hoe ankalazan'ny Lacroix dia manambara hoe JMJ eto amin'ity atao eto amin'ity diocèse ity ary manambara hoe matoa Lacroix dia manantena fandaminana. Koa misokatsika rehetra izany hoe atamin'ny fitondrafanjakana ka izay namin'ny alalana niandraisana ny JMJ eto amin'ity ka hitany sy fanjakana izay feheziny sy tena fanjakana ity. Misoka ihany koa amin'ireo manombontany amin'ny fanaovana fiasany amin'ny fanaparitahana sy fanentanana momban'ny JMJ ao ireo radio maro samihafa taka ny tenena moa dia NCRTV dia efa ao sady radio fiangonana no anisany efa manentana dia isaorana manokana ihany koa ny radio naga sy ny tele naga izay vonona manaparitaka an'izy sy ao anatin'ny misy vola fa hoe anatin'le hoe fandraisana anjara am'le hoe hiditra eto amin'ny tanànatsika izany JMJ izany hiditra eto amin'ny tanànatsika izany tanora marobe zany mila ny fientanam-potsika menakary mila ny firaisan-kinantsika menakary mila ny filaminantsika menakary ary mila ny hoe
ilay mahajanga zay mandray zay malaza am'ireo manandray dia miara-mintana amin'ny fiangonana katolika amin'ilay andraika teonaobenytanalaizany saoka tsika minakara zay vonina andray manambara ny fitiavana sy ny fahavononana ilay andriamanitra mombanareo manakariva ilay andriamanitra tokony pasoavana anisaka ny pasoavana aminareo tsy varay ihany ary andriamanitra tokony fitiavana aninitra ny tenatsika any an'izany fitiavana zany ka vosomy tsara isika ao anatin'ny fitiavan'andriamanitra sy ny fakatiavana manakariva ito amin'ny tany menatsika itia dia ininanina atao anatin'ny faty mahajanga fonja sady ngety izay afatra manokana menedekatsika monseigneur Rakotoranjao eka diocèse Mahajanga izay tenaina fa misy sakisakona ka teny menana mbatomana rehetrarehetra ka dia mitsaotratsika rehetra nanaraka an'izao fandarana manokana izao mankasitraka toa